ny fahadiovana. Kolo FM manolotra ho anao. Coup de foudre. Tantara nosoratan'i Maminirina Sitraka na i Rabetsy. Ho velomin'i Rakoto, faly. Miaraka amin'ny Sofalihy, Miravo. Mandray feo, Santatra Tovonarivo. Mandrindra ny lafiny teknika, Dida Montero. Manantontosa, Djihad. Andro fahatelo. Aiza e, mbola matory ve? Tonga dia midira lesy e! Midira fa tsy misy io e! Inona ary ty ataon'i Rafan ty mbô ndeha amizay ka! Sa mbola manao zavatra ianao? Aa ka, efa vita ny zavatra nataoko lesy e! Fa Arona a! Efa hitan'lah ve hoe aiza ary le karaoke andehanantsika iselah ka aiza? Andao fotsiny fa tsika ve dia tsy hahita andehanana rehefa mivoaka any e! Dia eny an-dalana eny tsika sy ianao mahita azy e! Ok ary e! Ito, ahoana ato? Toa ranga tonga dia hiditra ato. Dia avy any, avy eny nareo. Aloha ery amin'ny table ery tsika no hipetraka. Ah, azafady ange. Mba hitondray mafana anankiroa kely ange mba benzine azafady e. Ô Leandra, tena be olona be ity ato zany sady tena olona sipa kely daholo ange izy zany e. Dia mihetsika ialahy raha fa any fa aiza dia ho toka-po ohatran'ny siny foana. Hay mba hain'lah ihany zany fomba fiteny zany e. Jeren'lah anie le sipa iny e, jerena anie. Aiza ity? Sipa anankitelo ity indray zao sipa kely io e, ireto manao akanjo fotsifotsy ireto zao a. Tsara sipa. Kely mamo sady e. Olo ty e. Tena midanàka fotsiny ange raha zany mijery an'le sipa e. Aiza e? Ahoana ihany ry a? Hitako lesy io. Iny io fa mitsangana. Ohatry ny anjaran-dry zareo zany manafana ny tanàna zany e. Aleo henoina izay hirany eo ry zandry e. Aleo henointsika eo aloha. Raha tena le vazo reveko mihitsy izany ataonao izany e. Ahoana ialahy amin'izany e? Tena tsara feo kosa le sipa a. Tena tsara feo. Tsy mahateny indray raha ihany fa vao nihira le sipa dia taraiky koa ralah. Aiza e, toa tsy ahitana teny nareo zany e? Sa lany fahana ve a? Ohatran'ny hafahafa lesy izany. Hafahafa ahoana indray ity e? Mamy sady koa ve lah? Nefa anie mbola kely ange ity izay lanintsika teo izay e! Inona ity mahazo an'lah ity e? Any amin'ilay sipa foana ny mason'i Andry letsy e! Tena ohatran'ny nisy zavatra nitselatra izany ity tato am-poko vao nahita an'io sipa io a! An? Izany le tiana atao hoe coup de foudre azon'lah? Tena betsaka ihany Rafano izay sipa hitako sy niarahako izay fa tena mbola tsy nahita sipa ohatran'io mihitsy aho hatramin'izay e! Raozy ve izany? Dia jereo ry reto tsika miaraka amin'ny fandaingana eo amin'ny tarehiny. Le volony amin'io lava be sady tsotra. Ny bikany amin'izany tsy lazaina intsony. Tena hoe manja e! Fa iza ary lesy io ry Bainga? Tena tratran'ny coup de foudre ny akamako. F'inona foana ary mandiniha an-dry lehilahy ry ahy e? Tsy niala taty amiko mihitsy ny masony vao avy nila teo aho. Oay, ary toa mitsangana manatona ahy izy izany e. Manao ahoana nareo telo vavy? Manahoana ianao? Tena tsara feo be ry e. Hono ary, afaka mba miara-mihira amin'ry ve za? Izany e, misaotra e. Fa zay io zao efa andeha hody ko. Zany ve? Ie. Za nefa zany mbola te hiara-hira amin'ry. Miala tsiny re fa aleo amin'ny manaraka. Fa nareo zany efa mpandeha matetika koa. Aa, aleo aloha zay andeha re a. Andraso aloha e. Fa ahoana e? Miandry aloha ny anarako e. Fa mba iza aloha ny anaran'ry? Ay, efa mahafantatra an'i Andry. Zay fa mandra-pihaona Andry a. Andraso moa e. Mety e, lasa ihany izy marina. Dia tena tsy nasiany sira mihitsy ny fanontaniako teo. Tena tsy nampatoriana ny sipa mihitsy alina. Le ahy tsara ty. Tena ohatran'ny miraikitra ato an-dohako foana. Dia ahoana letsy e, toa. Toa nifoha maraina be izy izany e! Aiza e? Elah anie izany resahako izany e, elah anie izany e. Ohatray, ahoana Rafano? Fa inona ary ity mahalasa saina an'lah vao maraina ity e? Na ny arahaba koa raha tsy valian'lah akory fa inona no mahazo an'lah e? Tsisy n'inon'inona ka. Tsisy n'inona ahoana e? Tena tsy fanaon'lah zao a. Tonga dia kozio hoe inona le mahalasa ambonina an'lah vao maraina eto zay an. Ka nahazara ary Fano tsy mahafantatra hoe inona le mahazo ahy. Oaly zay. Ahoana koa zany a? Ka zany efa lazaiko an'lah zany ko. Fa sao dia mba le araky ny eritreritiko indray ary an? Fa inona aloha le neritreretin'lah e? Ka le sipa omaly tany anaty karaoke iny ko inona indray ary? Tena iny mihitsy ry bainina. Ka ny lasa any e? Tsisy torimaso vanona mihitsy ny alina. Ohatran'ny miraikitra ao an-dohako ato izany foana ny bikany. Le izy ohatran'ny tena mampite anaikitra, le feony ohatran'ny mikarantsana tena le izy mivazovazo an'le tena am'le vazo reveko mihitsy e. Eh, efa fantapantatro ihany ka. Le sipa iny no anton'izao, iny sipa iny mihitsy. Eh, dia inona Rafany no tokony hataoko a? Aiza no ahitantsika an'iny sipa iny? Ty e, fa angaha tsy nampiresahan'lah izy tamin'iny e? Na mba hoe nanontanian'lah hoe aiza izy mody e, ohatran'izany mody e. Eny e, nampiresaka azy an. Fa dia ahoana no tsy lalain'lah koa ny miomany ary ka? Ka na ny anarany aza angaha no lazainy akory. Tsy mialoza amin'lah ty mihitsy aho ka, tena marina e. Sady mbola tsy nisy tao anatin'ny 50 taona hoe ray andro no tsy nahazo niomana sipa niresahana izany, tsisy izany. Eny e, mahazo manany ihany nareo e. Tsy aminareo marina ny toerana. Ka tsy marina ary ve izany e, an? Hoe elah lôvilôvy fahatany, lôvilôvy fotsiny amin'izao. Mety kely izy fa tsy. Tena mila mitady an'iny sipa iny aho. Ary tsy maintsy hitako iny. Dia anombohantsika azy an. Dia miverina ao amin'iny toerana nanaovana karaoke iny tsika mitsam rahampitso. Zay izany ko. Tena andao lesy ody fa tena tsy ho tonga intsony iny sipa iny e. Rehefa tsy tonga ohatran'izay izy, lany fotoana eto fotsiny tsika. Sady za zany efa tena te hatory a. Aleo lesy aloha mba andrasana kely fa ho avy eo ihany ireny a. Mbola ety ry Andry a. Efa amin'ny iray maraina ange ity zao e. Dia maninona? Tsy ho avy intsony ary reniko raha tsy inona koa. Amin'ny iray maraina ve ity mbola hivoaka hamonjy ny karaoke ihany ny zanak'olona? Ny tenany amin'io anie vehivavy e. He. An! Mandehana raha andeha hody. An? Za manko ity misy vola dia mandehana posy. Za mbola hijanona eto. Fa iza moa zany kay no niteny an'lah fa ho avy eo izy ary ka? Dia azon'lah antoka ve hoe mpiditra karaoke iny sipa iny an? Tsy mino aloha aho e! Mba sendra tafaraka tamin'ny namany fotsiny angamba iny tamin'iny ka zay no fahitako azy. Fa aiza moa zany no ahafantaran'lah zany an? Miala tsiny aho aloha fa angaha moa elah zany mitapy amina sipa ndraika? Hitan'lah fa tsy manteny lah? Avelao any lesy iny dia andao hody fa tena tsy milamina mihitsy elah. Andao lesy andeha vahiny ange tsika aty an-tanin'olona aty lesy, andao Fa andeha. mitapy amina sipa ahoana fa tsy azoko? Fa izao mahazo an'lah zao ko. Amin'ity andro ity aho mbola aty anaty bar miandry azy. Izy izay tsy fantatra na ho avy na tsia. Malahelo aho milaza amin'lah fa tratra elah zao, tena tratra mihitsy. Tsy mahaliana aloha elah fa reny le misy sipa miditra e. Sady le sipa roa niaraka taminy omaly mihitsy ireto miditra ireto. Mety mbola ho velona eo izany izy na hoe mbola nandeha toilette vetivety. Tena tratra amiko be fotoana mikambako ary tena sira fa amin'ny fotoana ireo. Andraso vetivety aloha fa tonga dia jereko ao ivelany io fa mety mbola ao tokotany io kiala angamba na hoe mbola mety mbola mifonina izy izany. Ka nanao ahoana ry Malala ny fiziam-pianakaviana tamin'iny e? Inona no tapaka? Hoe hamboatra fasana? Tonga indray elah zay. Ka ahoana e? Resaka lova sy fitsinjovana ny fahanteran'i dadabe no resahana tany fa tsisy an'izany. Humm, efa miresaka lova sady nefa izy mbola velona e! Mba hafahafa kosa any e! Ohatran'ny hoe maniry ny hahafatesany sahady anie izany e! Aa an ka! Fa ahoana ary? Izy mihitsy ary no niteny taminay taranany fa tsy mizara lova hono a! Fa ze te hamboly amle tany hono a, na te hanangana zavatra a, hoe ty an-dRakoto a, dia ty an-dRasoa. Tsara kosa izany ko! Fiadiana lova io manko amin'izao tena. Ratsy be mihitsy an. Efa hoe tsy dia miditra amin'izany hoa izay zafikely fa ry maman no mifanjevo ny resaka be tao. Mba resaka niresahan'i maman ahy teny am-pandehanana nody fotsiny izany dia tantaraiko tamin'lah. Fa, fa misy inona ry malala? Lazao izay tianao ambara dia aza asiana sasiny intsony ka tonga dia tsory e, any a! Tsa, aza manano ihany hoa. Mba hampiady rima kely anie ahy e. Mino anao aho ve ry malala? Ka tsy izany lesy fa tamin'ilay fivoriam-pianakavianana iny an, dia ny ray aman-dreny niresaka lova, resaka hoe tany sy ny sisa izany. Dia izay taranaka mifankafantatra satria sao dia hoe hifamototra eo hono. Dia ahoana ka? Fa nga nisy nifamototra nga e? Aa tsisy ka. Fa nisy cousine anay izay lesy tany tsy nampoiziko a. Zanak'i zokin'i mamanay faravavy. Avy nianatra tany Canada izy dia vao tonga iray volana angambany izay e. Fa tena manja izany rasipa a. Izany ve? Tena nitanaka daholo an cousin cousine rehetra rehetra. Tena hoe tsara. Ny bikany an mirafitra be daholo. Mety mpiditra salle de sport ireny angamba kalo. Angaha akia? Oka fotsiny hoa. Ny cousin anay ary nilaza hoe maninona raha averina ilay fomban-drazana izay tsy hita izay maharatsy azy. An, orava ka. Fomban-drazana inona koa izany e? Dia hoe sao dia hoe averina hono ny lova tsy mifindra. Fa, fa iza hono ny anarany ary ka? I Antsa. Ary tsara anarana kosa izy izany a! Milaza hanao vacances ao aminay ary izy ko. Any Fianarantsoa mantsy ry zareo no mipetraka fa niakatra aty Tana fotsiny izy hoe hanao vacances kely alohan'ny hiasany izany. Hum! Mba tiako hita izany sipa izany ry Malala a! Hijery an'izany dokadokan-dry izany aho manko. Tsy lainy. Tsy azoko. Tsy hainao ihany ve no nitantara an'izany teo e? Dia rehefa mba te hahita azy fotsiny ilay olona dia hoe tsy ilainy. Tena tsy azoko mihitsy nareo vehivavy ireto ka. Ny kara hita ary dia ataonao inona izy? Lany zao. Ataoko inona ary e? Sady za efa manana anao. Sa ahoana ry malala? Mba tiako jerena fotsiny anie izany hatsaran'izany e, hoe tsara noho ilay sipa nampitapitapy ny andro tany Antsirabe ve izany? Fa nareo marina zany tany dia tena nanao fiainana adala mihitsy an! Calme aloha ry piso a, tsisy an'izany tany e, calme kosa aloha e! Ka naninona indray hono le voay anareo iny tany? K'efa izany e! Naninona? Niditra karaoke zay aho vao tonga tany ny hariva. Tratran'ny coup de foudre avy hatrany ny voay. Ha angaha tsy nanahirana be hozy elah? Nga? Fa mba ohatry ny ahoana hono izany sipa izany? Ah, fandrika izany fanontanianao izany a! Za tsy hamaly. Fa tsy tsara noho ianao zany ry malala a! Matokia ianao aho fa tena tsara ianao, ianao ihany anie no tena lafatra ka ho avy tsy ho ela hampakatra anao e! Za indray. Ka arahabaina akia tonga soa ato aminay ry Antsa a! Azafady, ato amintsika moa izany akia. Misaotra akia. Tonga dia mipetrapetraha aloha ndry e. Andeha hiantso an'i maman vetivety aho aloha a. Ok. Fa lasa aiza koa ary maman? Hay, mety lasa nivoaka any angamba akia izy fa tsy ao a. Hay, fa nareo sy taty Ivony irery moa izany no ato e? Eny akia, Papa moa efa maty tamin'ny 3 taona lasa iny. Misy mpanampy izay miaraka aminay sy maman ato fa izany hoe izy kilasy mody. Mety niaraka maman nivoaka any angamba izy. Hum, ka inona hono ny arosoko an'ity cousine-ko manja kely ity? Hay, ndry koa kia izany. Hita fa marina izany. Hisy lehilahy hirara-kibo indray ety an-tanàna lalovan'dry ity ka. Oka akia marina a. Tsy mifankaiza ihany ary anie tsika e. Marina ve izany lainga izany? Avelako vetivety aloha ndry fa haka cake ao anaty frigidaire vetivety ao an-dakozia a. Ndry moa misotro ronono? Aa, ndry koa akia dia misahirana a. Za nefa nihinana lasopy vao niala teny amin'ny taxi-brousse e. Misotro ronono ve hoa ndriko? Hay, misotro akia za. Fa aza asiana siramamy fotsiny raha mety an. Vetivety ary e. Ka ao, mazotoa homana akia cousine. Misaotra akia Rafa ka. Ary nga ndry tsy hihinana? Ataovy akia. Za efa avy nisakafo anie vao nitsena an-dry teo e. Hay, eny ary e. An! Ka manahoana ny fiainanareo aty Rafa ka? Ato e! Ezahana atao izay mampandeha azy. Fa aiza aloha izay vao nidalana avy any Canada e! Tsy mba nitondra an-dry neige tany ve izay? Ho. Ataoko anaty valizy ve ary ny neige amin-dry? Fa misy iPhone izay marina ato nentiko an-dry kia. Tsy hain'i maman mampiasa azy dia nentiko an-dry. Izany ve kia? Ie, ndraso ange e. Ndraso. Ato anaty poketrako ato ilay izy. Ty kia! Antray, mendry anah ve kia ty telefaonina tsara kely ty? Ieny e, tia. Oh, Tindry! Ie, tsara. Oh, misaotra akia cousine. Sady manja kely, mbola tsara fanahy. Mikalany kely aloha. Avia ary e! Narahinao finaritra teo ny fandaharanao niaraka tamin'i. Nickel, mpanjakan'ny fahadiovana. Kolo FM nanolotra ho anao. Coup de foudre. Tantara nosoratan'i Mamy Nirina Sitraka na i Rabetsy. Novelomin'i Rakoto, Faly. Niaraka tamin'i Sofaniry, Niravo. Nandray feo, Santatra Tovonarivo. Nandrindra ny lafiny teknika, Dida Montero. Nanantontosa, Djihad.